aravoravo ny fo a ny afahantsika mifandraindray a milalan'izao fandaharana zao ndresaka tsika ny amin'ny hoe ataony ho iza mo Jesosy Kristy de manitra izy tompo mpamonjy mpanjaka androandretsika de resaka ny amin'ny hoe mpampianatra izy ao amin'ny filazantsara de zay no ny antsony ireo mpiarabelona taminy rehefa manatona azy raby na hoe mpampianatra ny mpampianatra moa de avaminy zany de fahalalana zay hoekeny ny mpianatra ary ny atao hoe kristianina de mpianatry Kristy tsy mety zany olona hoe rehefa voavonjy de ampy azy rehefa azoko antoka ny fiainana mandraka de ampy azy tsarovy apetrao amin'ny toerana mampampianatra azy Jesosy Kristy tompo izy no mampafantatra atsika ny fahamarinana izy no manome atsika ny fahalalana ary zay mitsy ny nambarany a tamin'ny mpianatra hoe manana zavatra maro olazaina aminareo aho hambola tsy zakanareo ankehitriny fa rehefa ho tonga ny mpananatra dia ny fanahy masina izy no hitarika anareo ho amin'ny fahamarinana rehetra izy hanambara zany hoe ny fanahy masina dia anambara ny amin'ny hoe izy amin'ny Kristy ary inony ny fahalalana tia ny Kristy ampitaina amintsika mpampianatra izy ary matoa ny olona anankiray antsony ho mpiandry ny ondry hitaka ny teneny tamin'ny Petera mo tiava ianao fahano ary ny ondriko ho fahanana ny fahalalana tsara ny tena fahamarinana ary ny fahamarinana moa dia tsy iza fa Jesosy Kristy le fanekenany Jesosy Kristy amin'ny mampampianatra azy aloha dia zao Jesosy Kristy no ivo ny fampianaratsika rehefa mpitory filazantsara sika mampampianatra tsika etiko rehefa mandre faminaniana tsika azadina ny fanahy ny faminaniana dia ny fanambarana any Jesosy Kristy ny faminaniana dia tsy maintsy miorina amin'ny maizy azy any Jesosy Kristy ny toerana misy any Jesosy Kristy ny faminaniana zay manasongadina zava misy fotsiny fa tsy manasongadina an'ilay tompo an'ilay mpamonjy an'ilay mahefa ny zavatra rehetra tsy manandratra any Jesosy Kristy fa manandratra olona dia tsy faminaniana avy amin'Andriamanitra zany fa Jesosy Kristy no ivo ny fanambarana rehetra mpitory ny filazantsara mazava ho azy ny mpampianatra ny mpaminany niza makatoerana ao anatin'ny sihatry ny fanompona an'Andriamanitra rehefa ny ampianaranytsika dia tsy mpianatra mihitsy mamaritra hoe ray ampiana ray manome roa fa ny mpampianatra mampianatra mampita mpianatra hoe zao ny fahalalana resaka matematika ohatra resaka filozofia dia ambarany hoe daholo ny amin'ny hoe zao ny tokony ho fantatra reo tsara fitsara isika tsy maintsy miorina amin'ny fampianarany Kristy zay ny tena zavatra lehibe indrindra ary zadino fa ny fampianaratsika dia sady miorina amin'ny tenin'ny Kristy miorina amin'ny asa nataony Kristy dia noho izany tsy mahazo mivoana amin'izay isika mpampianatra ndraindraytsika rehefa mivavaka azadina rehefa mivavaka ianao zay dia miolanao foana mba mitenenako mpampianatra mpianaro amin'ny zavatra toy izao mehoan'ny fahalalana tandrify misy ny zavatra efa fantatro ampio mba hialalina kokoa zany misy zavatra tsy fantatro ampianaro ary zany teny aminao be diaibe ny olona indraindray
mangataka vola izy tsy mety tonga le izy mangataka an'zay tsy mety tonga le izy misy olona nefa de gagy ianao fomba fiteny ohatra ny tonga ho azy hinona ny anton'izay fanijerintsika niny joba nerany teny izy tsy de nangataka ohatra hoe sitrano atompo am'izao aretina mivayako mangiryfiry zao am'izao fafambaraky zao tsy ny sisa fa nyteny anakiray tena nanaitra indrindra de hoe fandrenesan'ny sofina ihany na lalako anao fa kehitriny dia mangataka aminao ampianaro a de hitatsika fa taorina kelin'izay navirin'Andriamanitra fiadanany joba za milaza aminao rehefa mangataka ampianaro a Jesosy ampalalao ampahafantaro ao anatin'ny fahoriana ao anatin'ny fifaliana ao anatin'ny zava-mitranga eto amin'ity zao tontolo zao ity Jesosy mpampianatra ary eo an'ila antsika foana izy ary amin'ny alala amin'ny fanahy masina ampahiratiny isika rehefa maheno anarana fikambanana anakiray reny le atao illuminer ny olana kely de zao isika tsy manaiky illuminer ny Jesosy de isika zany takonao fa Jesosy eny manome fahazavana izy azavo amiko ty toejavatra ty tompo ampianaro tarafy fiainako afantatra fa indrindra afantatra anao bebe kokoa hoy Petera mitomboa ny fahasoavana sy ny fahalalana an Jesosy Kristy tompotsika sy mpamonjy ndraindray tsika mieritreritra hoe tompo aneo fagagana mba hananako fiantanam-po vaovao ndray aneo zavatra mahatalanjona ny fiangonana tompo aneo fagagana mba tena hitombo ndray mety misy fahamarinany kely an'izany fa rehefa mangataka ny tompo ampianary zay tario zay no fanambarana ivoarany finoanay itombonay amin'ny fahalalananao Jesosy afantaranay bebe kokoa amin'izany fanarahana anao zany milaza aminao a misy le atsony amin'ny teveny fraîcheur na eo amin'ny fiainam-panahinao manokana eo amin'ny fiainam-panahy ny fiangonana fa raha ohatra ny fiangonana na ny mpino anakiray miodikodina fotsiny de izy le ambara amin'ny Deutéronome ampy zay miodikodinanareo teto amin'ity tendrombohitra ity fa miverena mianavaratra ianareo mianavaratra de makany amin'ny tany Kanana ao amin'ny tany Kanana io de voalazany hoe misotro rano amin'ny lavaka famorian-drano zay tsy noadinao ianao zany hoe isy fahalalana manokana ho azonao isy famelombelomana manokana ho an'ny fanahinao tsy avy aminao le izy fa avy amin'ny Jesosy Kristy ioty amin'ny voan'ny hazo zay tsy nambolenao ianao misy vo avao amin'ny Jesosy ao misy fahalalana tsara misy zava-maharavoravo ao no mpanao salamo faly anazo ny teninao mihoatra no nahazo babo be ny teninao rehefa nandramako de mamy mihoatra no ny tantely avy eo amin'ny tohotra sarobidy mihoatra no ny volamena avy any ofiry io faneketsika ho ampianariny Jesosy Kristy io mampivelatra be ny finoatsika mampandroso atsika ary tena mahasambatra atsika ka tsy gagy sika raha i Maria le nabaviny Lazarosy tenen'i Jesosy hoe mifidy ny anjara tsara izy zay tsy ho esorina aminy manontany ianao androany hifidy ny anjara tsara ianao apetrao tsara amin'ny toerana mampampianatra azy isan'andro eo amin'ny fiainanao Jesosy Kristy anjara tsara zay ary tsy esorina aminao ary andramony be dehibe zavatra tsy hoangatanao akory fa omeny tompo anao maimaim-pony de raina ny tompo voninahitra amin'ny anarana mankasitraka anao na mifaharetana miaino sotra tokoa